lanonana. Sokafy ny lanonana. Sokafy ny lanonana dia sokafy. Sokafy ny lanonana. Ilay izy hijanona. Anao ny rako ry Madagasikarako Ranomasina no valam-parihy Anefin'ny foko rehetry fankatia Tsy hampisaraka ny Malagasy miaraka. Andriamanitro mitahy ty taninay ity. Tany izay nomenao anay lovan'ny taranaka. Madagasikara ho an'ny Malagasy. Malagasy. Manatona an. Manatona fotsiny. Io zany ao anatin'ny, miala tsiny raha mbola mamerina foana hoe ao anatin'ny boky mena zany an, ao amin'le teny fanolorana dia hoe tsy tongatonga foana ny ady nataon'ny Arema ho an'ny révolution ary io zany an dia niankina indrindra tamin'ireo martiora sy ireo olona izay niady ho an'ny tanindrazana, izay namono ra ho an'ny tanindrazana ka io zany no zavatra izay tena hoe tsy tokony hadinoin'ny tsirairay avy ny tsy Malagasy rehetra rehetra raha ohatra ka tonga eto amin'izao fotoana izao tsika dia satria misy an'ireo ray aman-dreny nafoy ny ainy ho an'ny tanindrazana sy ho an'ny fahaleovantena sy ny fiandrianam-pirenena ka io zany dia zavatra sarobidy aminay ho an'ny ao anatin'ny antokon'ny Arema ny fahaleovantena ny fiandrianam-pirenena ary tena hoe tianay ho ankalazaina amin'ny fomba manetriketrika izany tsy tsy natao hoe zavatra hoe ahoana re no nataony izany hoe tsy hoe natao flash be izany ilay izy fa hoe mba hoe izay izay samby mpianakavy izany natao hoe vitsivitsy ihany no tonga eto satria hoe zavatra ho an'ireo olona izay namoy ny ainy izany no nahatongavanay teto ho an'ny fiandrianam-pirenena ho an'ny fahaleovantena. Tena mipetraka ve izay hoe fahaleovantena izany fa tsy eo amin'ny fijerin'ny Arema izay fanohanana ny fisainana? Ny Arema aloha dia vonona lalandava zany hiady ho an'izay fahaleovantena izay sy ho an'izay fiandrianam-pirenena izay. Raha misy ny toerana sy ny fotoana hitanay hoe mety misy manao manao izay tsy hampety an'izay zavatra izay dia tsy maintsy hiarovanay ary tsy maintsy hiadivanay. Hoe izay miady ho an'ny fandriampirenena, ho an'ny fahaleovantena malagasy. Mbola ady mitohy izany io? Mbola ady mitohy io satria betsaka ny zavatra hita amin'ny fiainana andavanandro hoe ohatran'ny misy sakantsakana izany ho an'ny fivoaran'ny tanindrazantsika noho ny antony maro samihafa izay tsy horesahana eto satria tsy tsy izany no nahatongavana eto fa tena hoe ampanetren-tena dia fampisehoana izany hoe miray fo amin'ireo fianakaviany ny olona izay mbola sy sy ry zareo mbola mbola velona tamin'ny ady izay nataon-dry zareo tamin'ny 1947. Araraotina ihany ny fahitana anao aloha fa tsy ho ary anaty ilay fanapahan-kevitra navoakan'ny HCC amin'ilay fandavanana Iny moa izany dia fanapahan-kevitry ny HCC. Ny HCC dia andrim-panjakana mahaleo tena ary izy ihany izany no manapaka izay tiany ho atao. Raha ohatra ka hoe hitany izany hoe tsy marim-pototra ny fandehan'ilay fifidianana an'ilay voamarika dia izy moa izany ny andrim-panjakana ambony.